Ya, toy ny mahazatra anao isan-kariva tahaka izao dia ny météo no arahanao eto amin'ny televiziona malagasy. Dia faly miarahaba anareo rehetra any an-tokantrano izany izay ekipan'ny météo. Raha momba ny toetr'andro amin'ny ankapobeny dia mbola alizay malefaka hatrany no mandrafitra ny toetr'andro. Vokatr'io alizay malefaka io moa dia somary nahitana fiakarany ny maripana indrindra aty afovoan-tany aty ary mbola heverina fa hafana hatrany ny andro anatin'ny telo na efatr'andro manaraka izao. Fa tahaka izao ary no mety ho toetrantsika rahampitso alakamisy. Raha ny maraina dia hisy orana malefaka amin'iny Antalaha, Maroantsetra ary Mananara avaratra iny. Ny aty atsimon'i Madagasikara moa dia hahita zavona antsika vao maraina izany hoe amin'iny atsimo andrefana, Olombe ary Androy iny. Ny faritra sisa moa dia Fandraisany rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro indray dia araka ny mahazatra moa rehefa misy zavona maraina dia mibaliaka ny andro ny tolakandro dia baliaka indrindra tahaka izany ny andro n'iny atsimon'ny nosy iny aty andrefana ary ny aty afovoan-tany fa toy hatrany ny orana malefaka amin'iny Faritra avaratr'i Analanjirofo iny. Raha ny maripana voavinavinana rahampitso maraina indray dia manodidina ny sivy ka hatramin'ny 12 degré celsius izany aty afovoan-tany fa mihoatry ny 15 izany amin'ny morontsirak'i Gasikara. Raha ny tolakandro indray dia araka ny noresahana moa nisy fiakarany kely ny maripana dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 23 izany ny aty afovoan-tany Ary mbola amin'iny Maevatanàna iny hatrany no mafana indrindra izay tafakatra 33 degré celsius. Raha handeha amin'ireto tanàna ireto ianao na hamonjy fianakaviana na hitsangatsangana izay ataonareo any fa ny toetr'andro hitanao any dia baliaka ny andro any Johannesburg sy Nairobi. Mandimby rahona sy masoandro any Milan fa ny orana malefaka izany any Paris sy Bangkok. Ny toetr'andro amin'ireto nosy rahavavy ireto dia tsy ahitana olana ireo amin'ny ankapobeny fa any Seychelles fotsiny no somary andrahona ny andro. Ny fotoana moa manam-petra tsy afaka mivalapatra ny tenanay fa izay ny afaka atolotra amin'ity hariva ity dia manome anao fotoana rahampitso tahaka izao indray. Veloma tompoko.